Anio alahady fahadimy amby roapolo ny volana aprily taona 2024 alahady fahatelo manaraka ny paska izay ibanjinatsika ny lohahevitra manao hoe mampiorina ny mino ny fanavotan'i Kristy. Vola ho ampitombona ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Idera sy ankalaza ary ame voninahitra an'Andriamanitra tsika ry havana amin'ny alalan'ny salamo fidirana. Salamo fa 2:10 ny anjininy rehetra no irahantsika mamaky. Salamo fa 2:10 ny anjininy rehetra. Rehefa hita dia andeha hiarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: nahoana no mandoka tena amin'ny aratsiny ianao rilay mahery, ny famindrapon'Andriamanitra maharitra mandrakizay. Loza ny heverin'ny lelanao tahaka ny areza maranitra ary mpanao fitaka. Efa tiany ratsy noho ny tsara ianao ary milainga noho ny teny marina. Ny teny mandripaka rehetra no tianao lela mamitaka. Andriamanitra kosa ny mbanao mandrakizay, isambotra anao sy hanongotra anao hiala ao anday izy, ary hamongotra anao tsy eo amin'ny tany velona. Ny marina hijery dia atahotra ka ime azy hoe: indro ny lehilahy izay tsy nanao an'Andriamanitra hoeriny, fa natokony habeny hareny ka nikikitra tamin'ny faratsiny. Fa izao dia tahaka ny azy oliva maitso ao an-tranon'Andriamanitra, matokony famindrapon'Andriamanitra. Hideranao mandrakizay aho, fa efa nataonao izany, ary andro ny anaranay ao anatrehan'ny olona masinao, fa tsara izany. Amen. Ataontsika ry havana ny hira fa 470 ao amin'ny firana FFPM, ny anjininy voalohany, ny faharoa ary ny fahatelo. Ry Andriamanitra ray zanaka fanay masinao, zany no iram-polo loatra avy aty anatinay, entinay midera sy mankalaza ary mame voninahitra anao. Fa Andriamanitra tsy toy ianao, le Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Atolotra ianao midera sy ny aza sy ny voninahitra satria mendrika izany ianao. Tompo misaotra indrindra amin'ity fotoana nomenao ity, ahafahanay midera anao, ahafahanay miaino anao, ahafahanay ihany koa manandra-bavaka eo aminao. Atrehofeny izao fotoana izao Tompo, hoeniky ny voninahitrao, hiara iompo-po, iompo-panahy izahay amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo, izay rehetrarehetra ataonay eto,
atreo feno matoky izay avy atao voanaenao satria mihoatra ny rosiny telo izay dia maka sitraka tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy no nanonanay sy anaovanay izany vavaka izany ary atambatra amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe anayo ny any an-danitra mamasina ny anaranao tonga ny fanjakana atao ny safonao dia tantaraka ny an-danitra mionay mialmasataonay ary mamelany fanay tahaka namelana lehibe taminay rahasafonanay ho amin'ny fakapanahy manambala ilay malatsy anao ny fanjakana sy hery ary finahitra mandrakizay amen. Petraka ny fiangonana. Mialohan'ny andraisan'ireo mpanompon'Andriamanitra amaky ny soratra masina sy hanao ny vavaka, andeha iraintsika ny hira Fanompoam-pivavahana ny anjino voalohany, ary rehefa vita ny famakiteny sy ny vavaka dia am-pitsanganana ihany ny anaovantsika ny anjino faharoa amin'izany hira Fanompoam-pivavahana izany. Ten'Andriamanitra voatokana ho anjarantsika amin'ity androandroany ity. Izany dia hitantsika amin'ny boky ny Ohabolana toko faharoa amby roapolo, raisiny amin'ny andininy fahaefatra ka hajanona amin'ny andininy fahaenina. Ohabolana toko faharoa amby roapolo, raisiny amin'ny andininy fahaefatra ka hatsahatra amin'ny andininy fahaenina. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ny valin'ny fanetretena sy ny fahatahorana an'i Jehovah dia arena sy voninahitra ary fiainana. Tsilo sy fandrika no amin'ny alehan'ny maditra, fa izay te hiaro ny ainy dia manalavitra izany. Zaro amin'izay lalana tokony alehan'ny zaza, ka na rehefa antitra azy izy dia tsy hiala amin'izany. Mbola hitoy ny famakiana ny teny. Hotohizantsika ny famakiana ny soratra masina. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny epistily voalohany araka ny jaunina. Epistily voalohany araka ny jaunina, toko faharoa, ny andininy voalohany sy ny faharoa. Jaunina voalohany toko faharoa, ny andininy voalohany sy ny faharoa. Rehefa hita dia izao amaky azy amin'ny anaran'i Jesosy. Anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy hanotanareo. Ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'ny ray isika, dia Jesosy Kristy ilay marina. Ary izy no avitra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny atsika ihany, fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Mbola hitoy vakiteny. Ho faranantsika ny famakiana ny tenin'ny soratra masina dia arak'izay hita ao amin'ny filazantsaran'i Jesosy Kristy araky ny Matio toko fahavalo ambin'ny folo, raisitsika ery amin'ny andininy fahafolo ka tsahatra amin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Matio fahavalo ambin'ny folo,
raisina amin'ny andinin'ny 10 ka tsahatra amin'ny andininy 14. Rehefa hita izany dia andeha ho vakitsika eo am-pitsanganana. Mitandrema fandrao manao tsinotsinona na dia ny iray aza amin'ny reny madinika ireny ianareo. Fa lazaiko aminareo, ny anjely ny any an-danitra mahita mandrakariva ny tavan'ny raiko izay any an-danitra. Ahoana no hevitrareo? Raha misy olona manana ondry zato ka maniny anankiray, moa tsy hamelany 7 eny an-tendrombohitra va izy ka andeha hitady ilainany? Ary raha tahiny hitany izy, dia lazaiko aminareo marina tokoa fa mahafaly azy iny noho ny 7 izay tsy nany. Ary raha tahaka izany dia tsy sitraky ny rainareo izay any an-danitra raha ho very na dia iray aza amin'ireny madinika ireny. Amen. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Vavakisika ry Andriamanitra raha zanakahafanahy masina tsy mitsahatra ny misaotra amin'ny dia raha mankalaza manome voninahitra anaranao izahay. Raha mbola nomenao fotoana indray afaka namaky ny teninao tamin'ny tenin-drazanay. Misaotra fa fahasoavana lehibe omenao anay izany Jesosy Kristy. Ary raha hotoriana ankehitriny ny teninao dia mangataka ny fanahinao masina mba tena hirotsaka amin'ny mpanomponao hampita izany hafatra izany. Dia mitenena aminay ianao Jesosy Kristy araka ny fombanao fa voninkaino izay mpanomponao amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Ho aminao ny fahasoavana ambany fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Jaona voalohany toko 2. Eo amin'ny tapany eo ambony eo Jaona manafatrafatra manomboka amin'ny andininy 5 hatramin'ny 7. Hoy izy Jaona hoe Andriamanitra dia mazava, tsy misy maizina ao aminy. Ka itsika zany tokony andeha mazava koa. Dia zany ny tena idealy zany hoe tsy misy maizina amin'Andriamanitra. Andriamanitra zany tsy matahaka ny jiro io. Jiro rehefa mirehitra dia misy maizina foana eo amin'ny vodiny eo. Le tandidon'le jiro zany. Fa tsisy maizina ao. Dia dikan'izany hoy Jaona raha manana firaisana amintsika. Dia tokony tsisy maizina koa eo amintsika eo fa mazava. Kanefa ho Jaona, raha Andriamanitra zany le mazava, itsika le jiro. Le jiro io izy misy vokely ihany eo ambany. Zay mahatonga azy miteny avy eo amin'ny 9 hoe raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena. Ary zay le fiainana kristiana. Zay mifanontaniana fa kristiana ve manota sa tsy manota? Tsy manota amin'ny lafin'ny ray nefa manota amin'ny lafin'ny ray. Satria izy jiro.
le mpanome herinaratra any no Andriamanitra sy ny fanamasina fa izy le jiro, ao amin'ny jiro zany a misy vokely foana eo ambany eo. Zay mahatonga ny Jaune miteny hoe raha misy miteny hoe tsy manota dia mamita tena. Fa aloha miaiky fa misy any ny aloka kely ao. Raha hoy tsika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ao anatsika. Rehefa nahazo fahasoavana ny mino, vita batisa ny olona na vita mpandray ny olona, mahazo ny rehetrarehetra ny olona, tsy hoe lasa anjely akory izy, fa misy maloka kely indraindray. Eo no idiran'ny teny hoe ary zanaka, izany zavatra zany nosoratako aminareo mba tsy hanotanareo. Zany koa tsy midika ho Jaune fa satria misy maloka dia ngeda be le aloka. Raha ngeda be le aloka hazava le jiro sa tsy hazava? Tsy hazava tsony le jiro. Anaka, zany zavatra zany nosoratako aminareo mba tsy hanotanareo. Ny antony lazako an'izany no Jaune dia mba iorenanareo amin'ny fanavotan'i Kristy, mba hampiorina anareo na eo ary zany rehetra zany. Lohahevitra farantsika amin'izao dia hoe miorina amin'ny fanavotan'i Kristy ny mino izay aminy mitondra antsika azy. Inona moa mahatonga ny Jaune manafatra hoe mba tsy hanotanareo fahatalo? Hoy izy hoe ary raha misy manota dia manana solovava amiray isika Jesosy Kristy le marina. Ary raha misy, dikan'izany mety misy mety tsisy. Voalohany dia hoe Jesosy Kristy solovava ho atsika. Zay mampiorina atsika amin'ny fanavotana. Jesosy Kristy solovava ho atsika satria misy nota tsy na ho Jaune, misy ota mahafaty, misy ota tsy mahafaty. Raha misy manota tsy fidina, tsy na, voatery, voafitaka, zay no dikan'io, lavo, satria nisy ny fakapanahy, dia manana solovava itsika. Jesosy le solovava ho atsika. Le solovava io avy amin'ny teny hoe parakleto, nampiasaina tamin'ny fanamasina io tamin'ny filazantsara araka ny Jaune. Fa eto i Jesosy ny parakleto, satria any amin'ny Jaune misy teny hoe mpananitra hafa. Ny parakleto voalohany dia Jesosy, parakleto faharoa fanamasina. Ndika ny parakleto dia papahery, mpisolovava, olona nantsona ao akaiky, mpiaro amin'ny fitsarana. Satria ny devoly sy ny satana dia miampanga mandrakariva. Ampangaina anao manomboka amin'ny zavatra madinika, tahaka ny hoe fahadisom-potoana ka hatramin'ny zavatra ngeza tahaka ny hoe halatra. Abidinitsika fa isanandro devoly dia manangona zay nataonao dia manao tatitra koa izy ny hariva hoe zao avy nataonao parivany andro. Ary iny le tokony fonanao tsy na heverinao na fijerinao ny olona, na fijerinao ny havanao, na ny havam-badinao sisy, angony devoly reny, fanavakavahana madinidinika reny, angony reny, matetika verentsika tsy fahotana reny. Fa zao nefa ho Jesosy, ho izy Jaune, zao nefa manana mpisolovava isika ao amin'ray. Ao amin'ray mihitsy miatrika amin'ny tavany ray. Ho an'izay miorina amin'ny fanavotana dia manana n'io solovava io izy. Ary fisoloana vava io tsy vitany ety an-tany, fa devoly miampanga dia miakatra nan-danitra mihitsy. Sao dia veron'ireo mitory aty ambanimbany devoly amin'ny fitsarana faratampony, faratampony amin'ny faratampony. Ahoana hozy Andriamanitra tamin'ny Job? Ahoana ny bokin'ny Job? Raha vorona ny zanak'Andriamanitra dia teko Satana. Maninona tianao ary Satana? Nandehandeha zaza tany aho sisa. Manao raporo isanandro, tatitra isanandro momba ny fahotanao ny devoly. Ary matetika adinitsika izy. Indrindra fa rehefa ho faty ianao, vao mainka manangona mafy izy. Rehefa hiaram-pahoriana anao, vao mainka manangona mafy izy. Fa isika manana solovava ao amin'ray Jesosy Kristy le marina. Ary ny mahatsara azy ho Jaune sady marina, juste, le mpisolovava, marina koa le mpitsara tsy mitongilana. Andriamanitra le mitsara, Jesosy ny solovava. Ary zay le izy. Ary zay le iorenantsika amin'ny fanavotan'i Kristy. Na zana ho Jaune, ka tsy hanararotra, verina foana io. Anaka zany zavatra zany soratako aminareo mba tsy hanotanareo. Fa tsy hoe isanandro akory anao ho arovana.
zay koa zany ilana fitandrema satria tamin'ny fotoanan'ny jaonanao any fotoanan'ny gnostisisme zany le olona miteny rehefa mahay beboly nianatra momban'i Jesosy tsy takatry ny fahotana tsony everin-jareo zany mitovy amin'ny finanankisoa ihany ny mangalatra tamin'io zany nisy toetsaina nivoaka hoe rehefa miray Kristy ianao mahay soratra masina nianatra tsara amin'ny Kristy dia tsy anderan'ny fahotana tsony afaka mihinan-kisoa afaka mijangajanga azy satria efa tsy mandaitra tsony le fahotana efa vita vaksiny misy amandrika kehitriny misy olona manana toetsaina an'izany satria nefa dekona izy efa mpiandry efa pastery dia veriny hoe tsy manota zay mahatonga le ry ambony hoe raha misy tsy milaza hoe tsy nanota dia maninona ho jaona mandainga kanefa raha misy manota tsy na voatery ny zava-misy dia manana solovava ao amiray izy marina le mpiaro atsika sady marina Andriamanitra ary zany rehetra zany dia mitaky fahatahoran'Andriamanitra mpiaro atsika zany amin'ny obolana faharoa amby roapolo obolana faharoa amby roapolo ny andininy fahaefatra sy ny fahadimy vakitsika ny valiny fanendretena sy fahatahoranan'i Jehova dia arena sy voninahitra ary fiainana tsilo sy fandrika no amin'ny alehany maditra izay te hiaroneny dia manalavitra izany ny fanavotan'i Kristy izany dia restina amin'ny fanetrentena sy fahatahoran'Andriamanitra tsy entina milangalanga hoe zay fanavotan'i Kristy dia efa milamina ny anay efa vela mandrakizay zay raha te azo arena sy voninahitra ary fiainana ao amin'Andriamanitra dia mila manitry tena sy matahotra azy aza tahaka ny maditra milangalanga izy nefa tsilo sy fandrika le alehany ao ambany ao zay te arony ainy manalavira izany toetsainy ratsy fanaza tsy vitan'izany ihany fa ny maha Kristy solovava zay mampiorina atsika amin'ny fanavotany dia mila ampitaina amin'ny taranaka ahoana izy ny andininy fahaenina zay atsika tsy anjery tsara ahoana izy zara amin'ny lalana tokony alehany zaza ka ny defantotra azy tsy miala ny zaza dia mila azara amin'izay tokony anaovana azy mila manome modely ianao ho tarafiny zay ny dikany fanekena amin'ny batisy hoe ianareo hoe vonina ho marika tarafiny zaza amin'ny androm-piainany rehetra mila zavatra tarafina izy fa ifitaizana zaza libra be loatra amin'ny andran-kehitriny tsy toetsaina Kristy aminy zaro mankana amin'ny fiangonana mivavaka izy na dia maditra azy fa ho tsarono indray andro any moray aman-dreny zao no mavo mbola kely le zaza tsy tenenina tsy kapohana andrasana lehibe izy vao maka kitay kapohana an'le zaza na maka kofafa mety sa tsy mety iny tahaka ny azo raha mbola kely izy afaka arono ohatran'izao tiavanao azy fa rehefa ngeda be izy mbola afaka forotra sa tsy afaka tsony zay ny ampianary zany pedagôjian'Andriamanitra io mbola kely io izy teneno aminy zay ho anatin'ny fiangonana batisa ianao fa manaiky na ampianatra azy ny antony zao fa fitaovana batisa izao ka tarika azy ho ampanefana zany to ampianarina le zaza firifira amiray aman-dreny hoe efa nilaza tamin'izany hoe vita batisa izy tamin'izao tao naovana azy pastera zao no nanao azy tokony bebaka ianareo fa be dia be miray aman-dreny tsy malala koa izy anao batisa ny zanany koa ina mono tantaraina amin'ny zanany io anatin'le hoe zaro amin'ny lalina tokony alehany daholo izany fa Jesosy Kristy avy eo lasa mpisolovava azy raha misy manota izy dia manana solovava isika ao amin'ray dia Jesosy Kristy ilay marina miorina amin'ny fanavotan'i Kristy isika satria manana Jesosy solovava atsika fa ny faharoa dia izao mino an Jesosy Kristy mpanavotra atsika isika satria izy avotra ho atsika ary izy avotra noho ny fahotantsika ary tsy nohony amintsika ihany fa nohony amin'izao tontolo izao koa natao hoe avotra zany vola antoka vola hividanana zavatra avotana raha very ny taninao bokatrosy ianao dia mila antoka vao azonao ny taninao raha misy olona midy andevo dia mila vidina raha misy olona resy amin'ny fitsarana dia mandohy vola avotra io vola takalo zany io gazo indray miteny frantsay propiation na expiation ny olona koa rehefa nanota teo amin'ny zanak'Israely dia mila fanatitra ny ota
manoloana ny fahatezerin'Andriamanitra. Ka neveriny zanak'Israely tamin'izany fotoan'izany fa rehefa tena nanoty ianao ka fanatitra nanoty fa tsy hoe falifaly dia manao fanatitra. Apetraka amin'ny lohan'le ondry ny tanan'le olona miaraka amin'ny tanan'ny mpisorona dia mifindra tsentsefin'le ondry le fahotany. Zany ny finoan'ny Israely. Dia mifindra mankao le fahotany dia iny ny soloanao tao fanatitra. Iny tamindindina iny a Jesosy Kristy. Tamindindiny Jesosy Kristy iny ondry iny. Ka misintona ny fahotantsika rehetra tao amin'ny hazo fijaliana izy. Tsy ny antsika ihany ho John fa ny an'izao tontolo izao. Ary zany ny antony vavahana. Tsy ho anao ihany fa ho an'ny havanao, ho an'ny zanakao, satria ampy mizara amin'ny olona rehetra izany avotra vitan'ny Kristy izany. Izany fanavotana vitan'ny Kristy izany. Izay le hoe amin'ny teny hafa kosa dia rason na takalinaina. Raha irena misy olona alain'ny olona mikidina pena takan'izany a dia mila zao. Iny volana navotana anao iny a, iny le avotra. Sarobidy iny, raha tsisy an'iny ianao tsy avo. Izay le Kristy izay. Tahaka an'le fanatitra no ny ota, no ny fahatezerin'Andriamanitra. Fanatitra fampionon'Andriamanitra. Tsy ny onona ny fahatezerin'Andriamanitra no fahotazona zao tontolo zao raha tsy maty teo amin'ny hazo fijaliana ny zanany. Ary izay no ampianarin'ny tompo atsika. Matio toko 7:20. Rehefa mahay miaiky ny fanavotan'ny Kristy isika dia manana solovava. Tsy vitany manana solovava fa manana avotra. Ianao moa ka raha soloana vavaka miady amin'ny tribunal nefa ozy tribunal ely ara fa mandoa onitra ihany anao ka tsisy koa le onitra, tsy tafa ihany iny fa manana le avotra koa isika sady manana mpisolo vava. Ianareo zany fa manana Kristy zany a sady misolo vava izy a, no izy mihitsy koa le antoka ny avotra. Izy a no mandoa zay rehetra lamy tamin'ny tribunal anao anan-danitra. Izay mahatonga azy miteny amin'ny tandremo fa tsy misy tsinotsinona ny madinika. Ny madinika eto dia ny mino. Satria aza manafotoana zay navino teny. Ny atao hoe manafotoana eto tsy hoe manafotoana matezitra olona fa manala olona tsy hivavaka mitoetra anao ny any adalanao izay nataonao. Zay ny dikana fa tafotoina misoratra masina. Tsy hoe kore nananana ny any dia tezitra amina. Iny tsy izay. Raha vao miteny hoe fa tafotoina ny soratra masina nanary olona tsy nivavaka amin'ny dikana. Zay mahatonga azy misy resaka very eo ambaminy eo. Andininy 10 vakitsika. Mitandrema fandrao anao tsinotsinona. Na dia ny ray aza amin'ireny madinika ireny ianareo. Falazaiko aminareo fa nanjely anan-danitra dia mahita mandrakarivany tavan'ny ray kosa anan-danitra. Le anjely eto dia tsy anjely ara-bakiteny koa fa iraka. Ary matetika ny anjely mahita ny tavan'Andriamanitra zany dia le anjelin Jehova. Na i Gabriel, na Mikael, na koa Jesosy Kristy no ambaran'io. Tandremo izy fa reny madinika reny a, misy iraka. Zay le solo vava zay. Misy iraka miaro azy eo anatrehan'ny ray. Ary zay ny fifaliana ho antsika. Misy iraka miaro atsika. Ka tsy ataony tsinotsinona isika. Ahoana ny hevitra anareo i Jesosy? Raha misy olona manana ondro zato ka maniny anankiray, zay le hoe raha misy manota, raha misy mania, raha misy tratra ny hotatsina, raha misy voafitaka, raha misy voafingana, dia izy hoe le mpiandry ondry dia lasa izy manajanona ny zato ka mitady ny anankiray. Zay very manajanona ny 750 amin'ny zato mijery ny anankiray. Ary tahiny hitany izy. Tandremo tsara ny 7:20 mba vakitsika tsara hoe. Ary raha tahiny hitany izy dia lazaiko aminareo marina fa mahafaly azy izy noho ny tsibiso. Tandremo fa tsy mitovy ny filazan'ny Matio sy Lioka. Ny an'ny Lioka mety tsy hita le olona. Mampatahotra zany a. Mety tsy hita. Raha tahiny ka hita. Raha sendra ny dikan'ny tahiny. Ary zay tandremo le manao ondro midongy milentika any fa tsy hita ianao. Samy hafa ny ondro very sy ny ondro midongy. Ny ondro very raha vao henony ny tompony dia tokony haninona izy? Miazakazaka izy mankeo amin'ny tompony. Fa ny ondro midongy a vao mainka izy maninona? Misitrika any izy. Zay ny dikany hoe raha tahiny ka hita mety tsy hita. Ka ilaozy le midongidongy fa mety tsy hita.
any ianao ny raisiny raha tahiny kahity izy dia mahafaly azy. Andininy faevitra amby folo vakitsika ary tahaka izany dia tsy sitraky ny rainareo izay nan-danitra raha very na dia nanankiray mireny madinika io. Tsy sitraky Andriamanitra fa sitraky ilay olona teo very. Andriamanitra tsy sitrapony mihitsy na very. Tsy sitrapon'Andriamanitra izany ozy izy na dia anankiray azy. Ary izay sitrapon'Andriamanitra izay mamerina antsika hoe mila miorina amin'ny fanavotan'i Kristy isika satria izy misolo vava antsika ao an-danitra. Tsy eto ihany fa any an-danitra satria any ny tena misy ady mandra-patapitry ny fifonaintsika dia devoly miasa foana miasa hatrany manitsiko dia Kristy miasa koa miasa ny raiko miasa za koa miasa mandrika ankehitriny hoy Jesosy izay solo vava antsika ao an-danitra. Ary izy koa no mbola avotra miantoka ny ainy mihitsy ny natolony mba tonga antsika hanana fiainana mandrakizay ho an'Andriamanitra irereneny voninahitra. Amen. Manoloana izany sitrapon'Andriamanitra no renesintsika toy izany ry havana dia ndesika rehetra hiaiky ny tsy fahatanterantsika, hiaiky ny fahalementsika ka anaraka ao am-pontsika izao vavaka fifonana sy fiankekeloka izao. Andriamanitra tomponay ao, Andriamanitra mazava ianao, Andriamanitra mampiorina anay ihany koa amin'ny fanavotanao, ka nomenao Jesosy Kristy zanakao solo vava ho anay. Lehibe loatra izany fitiavanao izany ry Andriamanitra tomponay ka isaorana ianao. Izay rehetra kosa nefa manoloana izany tsy mendrika ny fitiavanao, mifona aminao izay ny amin'ny fahotanay rehetra hatramin'izay heverinay ho madinika indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Reny rehetra reny mbola mampitoetra anay amin'ny aizina ka tsy hanananay ny fanatrehanao Andriamanitra amin'ny fiainanay. Mihevitra ihany koa izay indraindray fa atao mandeha ho azy ny famelan-keloka izay omenao. Mihevitra izay fa atao tsy mampaninona ny miaina ao anatin'ny fahotana rehefa nananay ny fahatakarana samihafa sy ny fahazarana ny amin'ny fiainan'ny fiangonana. Tsy izany nefa no sitrakao fa ampianarinao izay ny atahotra ny anajanao Andriamanitra amin'ny fiainanay manontolo. Jesosy Kristy tomponay, ampoanay ny avitra izay nentinao koa diovy amin'ny ranao izay rehetra mba ho afa-keloka ary sasao madio mba ho afa-pahotana. Matoky izay ry Tompo Andriamanitra ay fa na dia afipetraka azy ianao dia mahita anay rehetra ary mandray ny vavaka ihany koa izay manatona anao marina amin'ny fanetretena sy ny fiankekeloka ankehitriny. Koa mandrinesa ny vavakay ary izany dia ataonay amin'ny anaranao Jesosy ilay solo vava sy avitra ho anay rehetra. Amen. Ny hira fasivy amin'ny fitopolo amin'ny dimanjato ny andiny voalohany, ny faharoa ary fahatelo no iraintsika. Amen.
ho antsika izay mibeboka marina koa dia mitsangana ndreny teny soamafaly hamafa ny fahotantsika ny tompo. Hoy ny apôstôly masina: raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy, ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Noho ny aminaran'i Kristy sy ny avitra nataony lazana ry havana, voavela sy vovavako ny fahotanareo noho ny anaran'ny masina ka samyamideran'ny tompo ianareo. Sambatra ny olona izay voavela amin'ny ainy sy voasarina ny fahotana. Sambatra ny olona izay tsy hain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Telo amby 750 nandinin'ny voalohany sy ny faharoa dia rahantsika ny tompo ny amin'izany famelan-keloka no raisitsika izany. Amin'ny vavaka fangatana isika. Ry Tompo Andriamanitra Rainay eo, misaotra anao izay ny amin'ny ity fotoana ity izay nahafahanay niara-ny ombavaka, nanome voninahitra nankalazanao Andriamanitra ry zanaka fanahy masina ary nandreny teninao ihany koa, izay tieny fampanantenana manome tokoa anay, fa ianao Jesosy Kristy Tompo no mpisolo vavanay. Ianao Jesosy Kristy Tompo no avitra ho anay ihany koa, ary dia mino izany fanavotanao izany izahay. Nahazo toky izahay noho izany hafatra natolotra ao anay izany, satria mandalo zava-tsatra mandrakariva ny fiainanay. Mandalo ady izahay ety amin'izao tontolo izao. Kanefa rehefa nandre izany teninao izany, dia mananteny izahay fa hivoaka ho mpandresy, satria manana anao Jesosy Kristy Tompo miara-dalana aminay mandrakariva ihany koa, ary manolotra ny famonjena ho anay. Ka dia misaotra indrindra Tompo, fa hery lehibe ho anay izany manoloana ny asarotry ny fiainana, manoloana ny valana retina atrehanay ihany koa, izay hiampangany satanana isan'andro san'andro. Indraindray dia manamelo tena mihitsy aza noho izany asa ratsiny izany. Kanefa Tompo, matoky izahay fa na inona miseho, na inona zava-tsarotra mahazo anay etya, dia anao no misolo vava ho anay ao anatrehan'Andriamanitra Rainay. Ary ianao ihany koa no hanolotra ho anay ny famonjena izay efa vitanao teo amin'ny hazo fijaliana, ary matoky izahay fa handray izany amin'ny fotoana izay sehonao tsara ny velona sy ny maty. Koa ankinay eo ampelantananao ary Tompo ny fiainan'ny fiangonanao, noho ny zava-misy ankehitriny, dia tsy afaka hisokatra indray ny fiangonana amin'ny andro alahady izay fanatanterahana ny Fanompoam-pivavahana. Kanefa isaoranay ianao Andriamanitra ny zavatra rehetra sy ny fandaharanao. Koa mitondram-bavaka ny fiainan'ny kristiana tsirairay avy izahay, any amin'ny tokantrano izay misy azy ireo avy, manaraka izao Fanompoam-pivavahana tanterahana izao. Ny fanahinao Andriamanitra ny hameno azy ireo, ka mba hampiorina ao anatin'ny finoana sy ny fanantenana aminao Andriamanitra Ray Zanaka ary fanahy masina. Sitrano Tompo ireo marary marobe, tsy ny zanaka izao fiangonana Fitaizam-panahy Protestanta ao amin'ny Foloalindahy izao ihany, fa ireo marary maro samihafa any anivon'ny toeram-pitsaboana, ny tokantrano, any amin'ny fonja sy ny maro samihafa. Ampamizara ho an'ny tsirairay avy ny fanavotanao Jesosy Kristy Tompo sy ny famonjenao, koa aidino omeo azy ireo izany.
apetraka eo ampilatananao hatrany tompo ny fiainam-pinoany tsirairay avy mba tsy ho kivy tsy ho ketraka fa hijoro mandrakariva ho vavolombelonao ety amin'izao tontolo izao satria izany ihany koa no antom-pahavelomanay. Dia ny fiainana isan'ny tokantrano isam-batan'olona tompo dia hoendiky ny voninahitra ao sy ny fahasoavanao hatrany hatrany ary ataonay amin'ny anaranao izany vavaka izany. Amen. Andeha hanambarany finoantsika n'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina isika riavako ka ny fanekem-pinoana ireo niarabelona tamin'ny tompo na ny fanekem-pinoana larana fahefatra no iombonantsika ankehitriny. Manambara ny finoantsika an' Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe sy araka ny teny nataon'ny Andrea hoe sy araka ny teny nataon'ny Natanaela hoe ianao zanak'Andriamanitra, ianao ny mpanjakan'i Israely. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe tenanay nandre ka fantatray fa izy tokoa ny mpamonjy izao tontolo izao. Sy araka ny teny nataon'ny Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana teny fiainana mandrakizay. Ary araka ny teny nataon'ny Tomasy hoe tompo sy Andriamanitra. Amen. Mahazo toerana ianareo ry havako. Misaoran'Andriamanitra isika ry havana ny natanterahany izao fotoana ny tapany voalohany izao. Ny vaovaontsika dia mitohy ny rojom-bavaka amin'ny 5 ka hatramin'ny 9 ny maraina, amin'ny 7 ka hatramin'ny 7 ny hariva, ary azadino ny fanome vaovao amin'ny telefônina na amin'ny tambajotra. Ny maraim-baovao dia ny talata sy ny zoma amin'ny 9, ny larobia amin'ny 4 Fanompoam-pivavahana fandraisam-peo sy sary. Eto am-bavaka izany rehetra izany ry havana mba ho tanteraka ansakany sy andavana. Ny izao alahady farany amin'ny avrila zao dia alahady rahateo anehoana ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny sampana fifoazana dia manasa azy ireo vatanitsika natanteraka izany. Hoy ny tompo ry havana, mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Tonga amin'ny fotoanany rojom-bavakantsika, manasa ireo anankiroa izay efa voatendry amin'izany hiakatra ety, anatanterantsika izany ny hira fa 220 ny anjeny voalohany ihany. 220 ny anjeny voalohany dia miakatra ny anankiroa anatanterak'izay rojom-bavaka izay. Vavakatsika to endry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina dia mbola misaotra anao izay fa nomenao izao fotoana sarobidy izao ka afaka mivavaka ato anatin'izao tenimpolonao masina izao. Tondram-bavaka ary izay ankehitriny an'izao fiangonanao izao chapelle militaire Ampahibé mba eo ambany fiahianao ane ny olona rehetra izay ny vahoakanao rehetra izay miombom-bavaka ato amin'izao tempolonao masina izao. Hoentinay ambavaka ihany koa ireo fiangonana samihafa manerana izao tontolo izao, fiangonana Protestanta na ny eto an-toerana na ny ivelany, ary ireo fiangonana rehetra koa izay manaraka anao Jesosy Kristy manaradia anao ary mampianatra ny filazantsara-nao ho famonjena. Tondram-bavaka koa izay ankehitriny ny firenenao. Mandalo izao sarotra izao izay ao anatin'ny aretina, misy ny marary, misy ny mpitsambo, dia anao no hamangy azy ireny satria
tsy moramora tompo miatrika izany aretina izany fa matoko manananao izay Jesosy Kristy ka tsy angovitra na atahotra fa dia anaiky izay sitraponao, anaiky izay lalana ampandehananao anay. Tondram-bavaka ihany koa izahay ankehitriny satria fantatrao fa mikatona ny fiangonana noho ireo fanapa-kevitra raisin'ny fitondram-panjakana ka ianao ny hamangy vangy ny tokantrano anome fiadanana ho andra tokantrano rehetra, ampahery raha misy ny marary, raha misy koa ireo sahirana dia ianao no ametrahana an'izy ireny. Ianao Andriamanitra manankarem-pitiavana sy be famindrapo sy fahasoavana no hijery ny tsirairay avy. Satria izany vavaka izany dia ataonay amin'ny anaranao rery ihany. Amen. Mbola hiaraka vavaka isika. Saotranao izay ry Andriamanitra Rainay io, raha mbola menao fotoana ahafahanay indray mangata bavaka eto aminao izy ity. Mangataka izay ny mba amelanao ny elikay tsirairay satria tsy misy mendrika eo anatrehanao izay tsirairay avy. Mifonina aminao izay satria tsy misy madio eo anatrehanao. Koa mangataka izay kehitriny, maro ireo namanay izay mbola variana tsy mahatsiaro anao Andriamanitra. Ny fananao masina ne mangatanay ampitoerinao anatin'izy ireny tsirairay avy mba hatsiaro anao ka hivavaka aminao. Mangataka aminao izay ireo izay miasa mandeha mivoaka isan'andro, manao adidy maro samihafa rehetra, ianao niaro sy tantana izy ireny tsirairay avy mba hatanteraka ny asa sy adidy rehetra izay ho tanterahana. Apetrakay aminao ireo izay tsy manambola hividianana amin'ny fanafody amin'izao fotoan-tsaratra izao. Mangataka aminao izay Jesosy Kristy, ianao anome an'izany izay tadiaviny vola hividianana fanafody ho an'ireo izay sahirana amin'izao fotoana izao. Apetrakay aminao koa ny mpianatra izay mandalo fotoan-tsaratra koa amin'izao satria tsy mianatra, betsaka miahiahy, matahotra ahoana ny hoavinay. Ny angatanay aminao dia ny mba amahano ny olana satria ianao dia tompony vahaolana eo amin'ny fiainanay. Ireo tokantrano izay mikorontana, ny vady manitsakitsaka, mijangajanga, dia ianao no angatanay amahany olan'izy ireny, ampiverina ka hanana ny fahendrena. Angataka aminao koa izahay amin'ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao. Ny angatanay aminao, ianao niaro ny vahoakanao tsirairay avy. Iaro anay tsirairay namiditra na mivoaka ny trano ary hijery ny kristianina tsirairay avy satria ianao fa niteny fa ataonao miavaka ny manompo anao sy tsy manompo anao. Ireo havanay koa izay any ampitan-dranomasina tsirairay dia ny angatanay aminao mba ianao nita hiaro an'izy ireny koa amin'ny lalana rehetra izay alehany, hitahy amin'ny fianarana, amin'ny asa sy ny adidy maro samihafa ataon'izy ireo. Apetraka izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Mialohan'ny andraisan'ireo mpanompon'Andriamanitra ny toerany, anatanteraka ny asa sy fampahirezana ataontsika ny hira fahenina amin'ny 70 ny anjeny voalohany sy ny faharoa. Enina amin'ny 70 ny anjeny voalohany sy ny faharoa. Saotranao izay Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, tantananao izao fombinanao ny alafiana tokantrano tsirairay avy tonga amin'izao tempolinao izao. Hanomezanay ny tera sy voninahitra ny anaranao. Jesosy Kristy zokinay manatrehanay ianao ary isaoranay ianao ilay mpanavitra anay. Ankehitriny izay Andriamanitra dia
manatona ny seza fiandriananao izahay fantatray fa eto afonainao amin'izao ankehitriny izao hoaiza moa izahay Andriamanitra amin'izao andro sarotra izay lalovana izao fa manjaka ny ady manjaka ny olana maro samihafa Andriamanitra fa isaorana ianao Jesosy Kristy satria afaka iantanay sy angavianay ianao amin'ny lalana izay rehetra andehananay sy vakivakianay. Ankehitriny izay Andriamanitra Rainay misaotra anao ny amin'ny olana maro samihafa izay atrehanay fa asehonao avelanao hitranga ireny mba hampandrenanao finoanay ho fizantoetranay tahaka ny efa nataonao tamin'ireo mpanomponao izay tany aloha tany. Ankehitriny dia mangataka fanainao masina izahay mba hanokatra masim-pananay hitarika anay Andriamanitra ny amin'ny zavatra tokony ataonay sy ny tsy tokony ataonay. Andriamanitra Rainay misaotra anao ihany koa fa vita soamantsara ny tapany voalohany izao fotoana izao hiatrika ny tapany faharoa izahay hirosa miasa sy fampahirezana satria mila izany ireto vahoakanao ireto ary na tsy ny eto toerana ihany tsy ny ato amin'ity tranonao ity ihany fa ao ry namanay izay manam-pikasana ho ato amin'ity tranonao ity nefa tsy afaka noho ny ato maro samihafa ampy mizara ho azy ireo ny fahasoavanao. Fa ankehitriny kosa Andriamanitra Rainay dia hamaky ny tempahafana izahay andrenana izao asa masina izao ka dia miasa ianao fanahy masina miasa ianao Jesosy Kristy zokinay ho voninahitra ny anaranao ny fiainanay amin'ny anaranao tsoa Jesosy Kristy no anaovanay sy mivavaka ianao fanahy masina ny ianao meny banga izay tsy takatry ny vavanay nefa tokony ho tononay tao anatrihanao amin'izany mivavaka izany. Misaotra Jesosy. Amen. Enoy amin'ny mpanajana raha riavana ary raiso amin'ny finoana ny tenim-pahefana izay hovakiana amintsika entina manorina izao asa masina izao amin'ny anaran'i Jesosy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino ahy ny asa ataoko no atao amiko ary hanao asa lehibe noho izany azy izy satria izao makany amin'ny ray ary na inona angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko izany ankalazana ny ray eo amin'ny zanaka. Raha mangataka zavatra amiko amin'ny anarako ianareo dia ataoko izany. Raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko ary izao angataka amin'ny ray ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay dia ny fanahany fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina satria tsy hitany na fantany fa ianareo ny mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ho ao anatinareo. Ary hoy izy taminy, mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra izay misy atao batisa no vonjena fa izay tsy mety mino no elohina. Ary izao famantarana izao no anaraka izay mino. Hamoaka demoni amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy izany. Hametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrany ireny. Ary Jesosy Tompo rehefa niteny taminy dia nampiakarina ho any an-danitra ka nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra. Fa izy ireo kosa dia lasaka ny toriteny eny tontolo eny ary ny Tompo ny ara-niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona fehezinareo etỳ ambonin'ny tany dia ho fehezina ny an-danitra, ary na inona vahanareo etỳ ambonin'ny tany dia ho vahana ny an-danitra. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy roa aminareo mifanaika etỳ ambonin'ny tany na amin'inona ka hangataka izany dia ho azony avy amin'ny raiko izay ny an-danitra izany. Fa na aiza no iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ao afovoany ao. Ary hoy indray Jesosy taminy, fiadanana ho anareo, tahaka na ny raha nyray ihany no anyrahako anareo kosa. Ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofinaina ka hoy izy taminy, raiso ny fanahy masina. Na elokiza no avelanareo dia voavela izany. Ary na aniza kosa no tsy avelanareo dia tsy voavela izany. Amen. Mbola hiary hivavaka isika. Teranay sy ankalazanay Jesosy Kristy ny anarany masina sy lehibe indrindra
ny amin'izany teny pahefana izay nomenao anay izany, ahafahanay manatanteraka ny asanao, porifonao Jesosy Kristy fa asan'ny lanitra izany, kanefa tiana ho tanterahana ety amin'izao tontolo izao. Koa miasay ianao Jesosy Kristy manan-kely ety anatinay, mba tena anananay fohendry, aizanay tokoa manisany andronay. Apetraka fiainam-pelatananao Jesosy Kristy izao asa masina izao, mba ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Ary raha ho didiana sy horohana ankehitriny ny asa maizina izay tsy mahavokatsoa, dia ny fanahinao masina hatrany no angatahanay hialolalana anay, fa tsy efa ny herinay izany Jesosy Kristy raha tsy omenao izany fanahy masina izany, izay mpanomponao, efa notendrenao sy nofidianao hanatanteraka izany asa izany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manan-kely sy velona avy any Nazareta, ilay tompony tompo, mpanjaka ny mpanjaka, tompony hery sy ny fahefana rehetra, any an-danitra sy ety an-tany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no andidina sy androanany asa Satana, tsy ana-kely tsy ana-pahefana amin'ny vahoaka an'Andriamanitra eto, miala fa vavaly resy, any afarimina tsafa ny andavaky ny ely, miala fa vavaly efa resy, tsy manan-kely tsy mana-pahefana amin'ny vahoaka an'Andriamanitra eto, miala ny aretina ny tsy finoana, ny fanahina rehetra, miala aminaran'i Jesosy, didina aminaran'i Jesosy, mandefa vavaly resy tsy ana-kely tsy ana-pahefana amin'ny vahoaka an'Andriamanitra eto, didina aminaran'i Jesosy, ny asa Satana sy ny forongony rehetra, miala fa vavaly resy. Ivavaka izay raha io manondrika ny lohanay izay, manetry tena tokoa satria ny torotoronana tamin'ny ota ka malaky mively manao ratsy. Navelanao ny elokay, nodiovinao ny fahotanay. Ankehitriny Tompo, mahatsiaro maivana izahay satria ianao Jesosy Kristy tompon'ny asa no niditsatrehatra teo amin'ny fiainanay. Ho ankehitriny Jesosy, tany mafy izahay fa tsy mahatananao, ary zareo manokana ny fiainanay tsisy miafina aminao anie Tompo, ny zavatra mitranga amin'ny lalana izay alehanay, eny amin'ny toerana rehetra izay misy anay, na aiza na aiza, fa matoko mino ary mananteny izahay. Fa rehefa ianao Kristy no miasa, tsisy masakana. Koraisao tanana Tompo malalo, izay fiainan'ny tokantrano rehetra mandray izao asa sy fampahirezana izao. Raisao tanana ny isam-batan'olona, mba tsy anana ihana inona na inona, fa aoka norina ny finoany aminao izy. Ianao lefa naresy ny fahafatesana, ianao lefa naresy ny fahotana, ary ianao lefa mitondra izany fahotana izany. Ny mbola mametoky anay ankehitriny ka miteny aminay hoe hitantana anay amin'ny tany hakavana ny fahamarinanao. Misaotra Jesosy, misaotra fa mba tsiaro maiva ny entana tokoa izahay ankehitriny satria nanaiky ianao, nandray anay ary nanafaka anay. Tononona ampinoana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny fahasitranana ho an'izay marary rehetra, ary ireo izay mbola matanjaka tsara dia mbola ho ampitombonao ny herin'izy ireo tsirairay avy, na ara-batana na ara-tsaina, indrindra fa ny ara-panahy Tompo, aza vela saraka anao amin'ny andro rehetra iainany. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo tianay no metrahanay sy anaovanay ny vavakay, ary isoranay ny fanahy masina izay tena miasa sanandro amin'ny fiainanay. Sotra ray malalo. Amen. Izay vao avy niombona tamin'ny asa sy fampirizana zao no afatra ho antsika. Hoy ny apôstôly masina, mananitra anareo izay rahalahy, anary izay tsy mitoetra tsara, ome tokony malemy saina, ampahirezony reraka, mandefera amin'ny olona rehetra, tandremo mba tsisy hamaly ratsy olona, fa miezah mandrakariva hitady izay tsara, na amin'ny namanareo na amin'ny olona rehetra, mifalia mandrakariva, mivavaha kaza mitsahatra. Amen. Hitsangana isika marina izao fotoana izao sy andray ny tsodrano, 5:9 sy ny 2 alohan'ny tsodrano, ny 9 sy ny 4 aorian'ny tsodrano.
Nateran'Andriamanitra aminareo zao tsodrano zao. Andriamanitry ny fiadanana masinareo samotanteraka ka orovana avokoa ny fanahinareo ny ainareo ho tenanareo ho tanteraka tsy hanantsina amin'ny fiavian'i Kristy tompontsika. Ka ny fahasoavan'Andriamanitra hitantonareo ka ho tahino raha miditra, ho tahino raha mivoaka, ho tahino raha mitoetra, ho tahino raha mandeha. Amen. Anaka izay zavatra izany nosoratako aminareo mba tsy anotanareo. Ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'iray isika dia Jesosy Kristy ilay marina. Ary izy no avitra noho ny fahotantsika. Ary tsy noho ny antsika ihany fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.